La 4G Batelma vous présente Nivavo. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nahazo ny anjarany amin'ny tosika fameno sy ny vatsitsinjo ny mponina ao afenerivo atsinanana nandritra ny fandalovan'ny filohan'ny repoblika tany an-toerana androany. Hetsika ara sosialy izay isan'ny paikady napetraky ny fitondram-panjakana hitsinjovana ny ara sosialy. Nankatoavan'ny HCC no ordonnance mahakasika ny fifidianana sy ny fitsapahan-kevim-bahoaka. Eo ihany koa ny fampadiana-draharaha eo anivon'ny anteny mirandoolona ary ny tolo-dalàna mahakasika ny kôdy minier. Miantso ny fitondram-panjakana ireo mpianatra malagasy avy any Chine andony saram-pianaran'izy ireo. Ny ankamaroan'izy ireo izay efa tonga eto tanindrazana ary samy navita hatramin'ny faran'ny fianarany saingy ny 900 isanjaton'izy ireo mbola tsy nahazo diplôma. Taorian'ny sokafan'ny zotra tamin'ny lalam-pirenena faharoa mitaky ny sokafan'ny lalam-pirenena rehetra ireo mpitatitra ny zotra nasionaly sy riozonaly. Vonin'izy ireo hanaraka ny fepetritra rehetra apetraka raha ny fanazavana azo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, ray volana taorian'ny fipohanan'ny tranga tany Beirut, Liban, izay nahafatesana olona manodidina ny 700 naratrana olona 509 telopolo-isanjaton'ny asa eo amin'ny vony serana tsambo no miverina hatreto. Mbola mitony ny fikarohan'ireo olona tsy hita popoka. Ny andidian'ireo rehetra. Salandra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao anaraka izany hatramin'ny farany elana tsy ny tamin'ny fantarana noho ny fanomanana fanomboantsika ny vaovao. Nahazo ny anjarany amin'ny tosika fameno sy vatsitsinjo ny mponina tao Fenerivo atsinanana nandritra ny fandalovan'ny filohan'ny repoblika tany an-toerana tamin'ity androany ity. Hetsika ara sosialy izay isan'ny paikady izay napetraky ny fitondram-panjakana hitsinjovana ny ara sosialy fanadina. Tokantrano maro eto Madagasikara ankehitriny no tojo fahasahiranana vokatry ny fisian'ny valanaretina coronavirus. Eo anatrehan'izany, isan'ny paikady napetraky ny fitondram-panjakana ny fanampiana ireo mponina amin'ny fanomezana azy ireo ny tosika fameno sy ny fizarana vatsitsinjo. Androany, nitondra fanampiana ho an'ireo mponina tao Fenerivo atsinanana faritra Analanjorofo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Loana zao valanaretina zao dia tonga eto amin'ny toerana ity isika androany anomboka ny fanomezana sy ny fizarana an'ilay tosika fameno. Io tosika fameno io dia misy vola omena ny tokantrano zay tratra ny fiatraika an'izany coronavirus izany. Io tosika fameno io dia tany atsimo no nanomezana an'io hatray. Fa za kosa dia ozy izy zao hoe tsy adino fa ato apoko ary eo koa moa ny misy tranomponina ny vahoaka ny Fenerivo Est. Ka noho izany dia maro de maro ny tokantrano izay sitraka izay omena an'io tosika fameno io atobontsika androany ny fanomezana an'izany dia mitohy isan'andro mandritra ny andro maromaro mba hoentina hanampiana anareo. Ao ihany koa ny vatsitsinjo zay fizarana vary, menaka, ronono, voamaina fa indrindra ny CVO mba hoentsika miaro tena miaro ny vatana mba tsy ho tratra n'ity valanaretina ity. Manomboka izy androany ary fanombohana ny androany so dia taitaitra ny sasany ahoana zay ny tsy mahazo fa hojerevana ny fandaminana. Ankoatra izay, nijery ny fandroson'ny asa fanamboarana ny fotodrafitrasa nampanantenainy tafiditra ao anatin'ny velorano ihany koa ny filohan'ny repoblika ary nisy ihany koa ny fanokanana ny EPP manara-penitra ao amin'ny tanàna ny Fenerivo atsinanana. Zavatra atongavantsika eto jerevantsika eto moa zany dia ny hoe ahoana ny fizotra ny asa. Mahafinaritra satria raha nametraka tsika hoe isaky ny faritra indrindra ny tanàna ohatra ny Fenerivo atsinanana dia tokony hanana bao
manara-penitra ny sampandraraha rehetrarehetra mba ametrahana hoe ny fijoroana sy ny indrindra ny fikarakarana ny vahoaka amin'ny birao sapam-panjakana ohatran'ny tony ka dia hita fa efa mijoro ny asa mba mila vitana tsara ho anareo orinasa zany a mba anaraka amin'ny fenitra satria ny zavatra ataontsika dia hoe manara-penitra reny vohatry ny analanjorovity eto Fenarivest amin'ny kianja manara-penitra satria ito a no après ny mponina après ny tanora après ny mpitondro après ny olona rehetrarehetra amin'ny vahoaka isanisany noho izany dia mahafinaritra anay no tonga eto amin'ity toeranyity androany a mahita ny fizotran'ny asa ary zay ny teneniko hoe afaka fotoana fohy zany afaka volana vitsy a dia zavatra mahafinaritra zavatra goavana zavatra tsara ny fitokanana ny kianjo ity no hiaraka ho ataontsika amin'ny vahoaka ny Fenarivo Atsinanana Ray Manontolo. Nambarany filohan'ny Repoblika fa itoy ny fitsidihana ho tanterahiny ahafantarana ny fahasahiranana mahazo ny vahoaka sy hitondrana vahaolana manoloana izany. Nankatoavin'ny HCC araka ny fanapa-kevitra laharana fahadimy ambin'ny folo tsipika CC 3D3 ny ordonnance laharana sivy ambin'ny folo sy roa arivo aotra roa mahakasika ny fifidianana sy ny fitsapahan-kevi-bahoaka fa eo ihany koa ny laharana sivy ambin'ny folo sy roa arivo aotra enina mahakasika ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny anteny Mirandoholona sy ny fanendrena ireo loholon'ny Madagasikara ary ny tolo-dalàna laharana sivy ambin'ny folo sy roa arivo aotra sivy mahakasika ny code minier. Nanoisantsika ny vaovao amin'ity androany ity ihany koa dia namarana ny fitaom-pivoriana tsy ara-potoana androany ireo loholon'ny Madagasikara tetsy Anosy ny antsipirina izay tany Henri Florian. Notanterahana tamin'ity androany ity ny lanonam-pamarana ny fivoriana tsy ara-potoana ny anteny Mirandoholona tetsy Anosy. Ny fivoriana tsy ara-potoana ity izay nentina nananganana ny voamera iraisana isasahana nentina nandanina ilay volavolan-dalàna ohatrohatra ray tsipika roapolo sy roa arivo. Nitarika ny fotoana tamin'ity androany ity ny filohan'ny anteny Mirandoholona notronon'ireo loholon'ny Madagasikara maro samihafa. Voalohany teo amin'ny tantaran'ny firenena malagasy no nananganana iny voamera manokana iny raha no nambarana ny filohan'ny anteny Mirandoholona hatrany ary nambarana fa ara-dalàna ny ampiantsoan'ny gouvernemanta iny fivoriana tsy ara-potoana iny. Nanamafy ankilan'ny loholon'ny Madagasikara fa tsy ara-dalàna hatrany ny fanampan-kevitra nentina nandaniana iny volavolan-dalàna iny. Des parlementaires tsy jerevana antoko na parlementaire fa ny olom-bofidy na sy olona zany no mivondrona ao anatiny ao noho ny tsy fanarahana ny lalàna sy fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana. Tsotra fotsiny ny anazavana an'izany ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny fanjakana dia tsy maintsy miainga avy amina taratasy foana. Ary ny taratasy mpanjakana tompoko dia misy fitomboka menamena ary misy laharana. Fa tsy taratasy avy any amin'ny davam-panaripako no andraisana fanapahan-kevitra. Tsy repoblika zany fa lasa repoblika bananiera anjakan'ny biby ka tsy azo ekeny zany. Zay ny antony mampivondrona anay tsy anekenay an'izao fitondrana fanjakana tsy araky ny tokony ho izy zao ary zay dia tsy hijanona mihitsy fa tsy maintsy hametraka ny tany tandalàna eto amin'ny firenena hamerina zany tany tandalàna zany ary milaza ny président repoblika araky ny andiny fa 570 ao amin'ny lalam-pandrenana adidiny mandamina n'izao raharaha izao andraiky n'izao ka raha tsy vitany zany dia hitatsika eo ny andraisan'ny olom-pirenena ny ndraiky ny mandilina zany zavatra zany. Manoloana ny tsy fitovian-kevitra nisy teo nivony anteny Mirandoholona sy ny anteny Miram-pirenena tamin'ny fandaniana iny volavolan-dalàna ohatrohatra ray tsipika roapolo sy roa arivo iny ho vahiny ny fandarana ankitsipo eto amin'ny fahita lavitra Cour TV Anioala amin'ny 6 ora ny loholon'ny Madagasikara Lakotovaza Olivier sy ny tsomavim-bahoaka ny Madagasikara Idy Alson iresaka manokana makasika ity raharaha ity. Lafo vaovao hafa kosa indray napetraka tamin'ny fomba ofisialy omaly ny vaty fehizorony trano atokana ho an'ireo bekotro maro olatra ny tolona tamin'ny taona 720 sy 700 sy arivo ny alarana efso.
Napetraky ny filohan'ny Repoblika Omaly nandritra ny fandalovan'ny tao Moramanga ny fametrahana ny vady fehizorony trano ahorona ho an'ireo mpekotro marolatra mbola velona tamin'ny tolona 7 Martsa 1770 tanjona ny tsonjovana manokana ireo be antitra raha ny fanazavana. Nosafidiana manokana i Moramanga noho izy fanilo ny tolom-panafahana ka zaka olona 20 ny fototra-afitrasa ahorona. Ireo mpekotro marolatra, ireo tapaporoana sisa tsy may izay niady ho an'ny fahaleovan-tenan'ny Madagasikara ary niady tamin'izany atao hoe fanjanahana izany izay tongavantsika amin'ny fahaleovan-tenantsika kosa ankehitriny ary ka noho izany dia tsy maintsy tsinjovina izy ireo ary ankehitriny dia tanteraka izany satria hametraka ny fototra-afitrasa maritra ho an'izy ireo eto Moramanga ianao Andry Matofoloha. Ao zany zany apetratsika ato mety tsara mihitsy ty fametrahana ny vady fehizoro ty fanabetsaka monsieur le président fataotsika tsara izy ao dia totosa soma tsara zany ty trano hoan'ny voatery Ho fanampiana ireo zokiolona, ahitana ny zavatra rehetra ilain'izy ireo ny fototra-afitrasa vao ahorona, toy ny toeram-pitsaboana sy ny maro hafa. Toerana izay mirefy 420 ara sy 6 centiara. Efa miroso amin'ny fananganana ny fototra-afitrasa ary efa tonga eny an-toerana avokoa ny fitaovana ananganana izany. Miantso ny fanjakana ireo mpianatra malagasy avy any Chine andofy ny ambony saram-pianaran'izy ireo. Nakamaroany ireo mpianatra ireo izay efa tonga eto an-drazana ary samy navita hatramin'ny faran'ny fianarana saingy ny 7 isan-jato tsy mbola nahazo diplôma. Io ny nasaina. Efa tonga eto Madagasikara ny ankamaroan'ireo mpianatra malagasy nalefa ny fitondram-panjakana nianatra tany Chine ny taona 2024 sy 2024 sy 2025. Ny ato antaonany maro ny fanampiana voarain'izy ireo ary tsy nalohan'ny fitondram-panjakana ny fandimby ihany koa ny vatsim-pianarana tokony efaina amin'ireo université. Nateo aza izany navita hatramin'ny faran'ny fianarana ireo mpianatra saingy tsy nomeny université ny diplôma noho tsy mbola fandoavana ireo ambina vatsim-pianarana. Maly ny jaly nahazo anay tany na dia teo aza ireo jaly fahasahiranana ao fangirifirina nisy aza nianana foy aza dino fa vita anay antsakasy andavana ho an'ny fianaranay. Zahay retinay na vita fianarany fa ny tena mampalahelo zahay rety dia navita fianarana fa tsy manana diplôma. Anefa fantatrareo fa zany diplôma zany dia manana anjara-toerana lehibe amin'ny fitadiavana asa. Mba tianay ary koa hamalibabena ny fanjakana. Amin'izao atsika mandalo ny crise sanitaire. Maro ny crise eto amin'ny firenena, misy crise sociale ohatra. Zahay retinay dia olona manana tsekefy, olona tokony hiasa, tokony hanampy ny fanjakana azy. Fa raha tsisy diplôma ina ny afaka atao. Manodidina ny 700 ireo mpianatra malagasy nalefa ny fanjakana malagasy nianatra tany Chine ary 700 izy ireo tsy nahazo izay diplôma izay nefa navita fianarana. Zay manakatoa ihany zany nanana diplôma, zay manana ray aman-dreny manambola. Ary misy ny ray aman-dreny tsy manambola fa nanao trosa. Nidobo trosa amin'ny banky, nanao trosa amin'olona, handoava ny okolaziny zanany amin'izay mahazo diplôma ny zanany. Zay ray aman-dreny nanao trosa zany nahazo diplôma koa ny zanany. Fa ny ray aman-dreny tsy nanao trosa, ny ray aman-dreny tsy manan-katao. Niny avy ambany volo ohatra zahay zao, olona avy ambany volo zahay. Azay sananay ny président satria na avy amin'ny ville na avy ambany volo nahazo ny bourse daholo. 90% anay zany tsy manana an'izay diplôma zay ankehitriny. Anefa no dia eto an-tanindrazana na vita fianarana ao. Tena vita ary voamalina hoe vita ny fianarany. Ny fandehan'ny bourse anay tena tsy nisy amin'ny lalana mihitsy. Io zao zay tonga eto na vita fianarana dia mitovy amin'ny baka ihany ny diplôma anay. Satria tsy misy diplôma avy ihany fa juste hoe teny sinoa dia zay. Dia anao translate ve ny anarana nanomboka 2011. Master, bachelor, doctorat no isan'ny mari-pahaizana ireo mpianatra saingy tsy misy diplôma manamarina izany raha ny fanazavana hatrany antony anairan'izy ireo ny fitondram-panjakana. Tontolon'ny fitaterana kosa indray taorian'ny sokafan'ny zotra tamin'ny lalam-pirenena faharoa mitaky ny sokafan'ireo lalam-pirenena rehetra ireo mpitatitra ny zotra nasionaly sy regionaly. Io ny nasaina.
mangataka amin'ny fitondram-panjakana ny anokafana ny lalam-pirenena rehetra ahafahana mitatitra ireo olona ny mpikambana eo anivon'ny zotra nasionaly sy rezionaly. Ny fahitan'izy ireo fa voahaja ny fepetra tamin'ny fitaterana Antananarivo Toamasina sy ny fahafahana manatanteraka izany amin'ny lalam-pirenena hafa no nahatonga ny fangatahana. Mangataka izahay mba hiasana izay mpitatitra manerana ny Madagasikara, zotra nasionaly sy rezionaly ary manome toky fa hanaja sy hanatanteraka ny fepetra rehetra ary efa hita zao amin'izao ny sokafany zotra Antananarivo sy Antsinana zao fa tena narahana itsaka sy andavany ny fepetra rehetra. Koa manantena tompoko, manantena Andriamanitoa Filohajaina ny mba hahafahanay miasa amin'ny fotoana tsy ho ela. Ankoatra izay, vonona ny tompon'andraikitra eo anivon'ireo tompo fiantsonana Ramoroso amin'ny fanatanterahana izay fitakiana izay ny fanjakana. Dia eo amin'le protocole sanitaire zay ezahantsika ho ampitomboana ary tsy maintsy hitombo le toerana ahafahan'ny mpandeha mitsapa hijerena le hafanana zany. Fa ao anatin'izay ihany koa eo amin'ny resaka caisse unique mety mampitohana dia efa ho ampitomboana izy io ary tsy maintsy satria tsy hitombona mihitsy raha hoe ny olona niasa tamin'ny RN2 ihany no hiasa amin'ny RN4 sy ny RN5 sy ny RN6 ho an'ny tompo-piantsonana Garoutera Makian-Dotapenaka manokana. Alohan'ny andehanantsika ty amin'ny tompo-piantsonana dia tsy maintsy mitondra ny dika mitovy amin'ny karapanondro ho an'ireo mpianatra moa dia ny carte scolaire, eo ihany koa ny hoe certificat de résidence hoentsika ty amin'ny tompo-piantsonana. Ny antony ino no piècesika ahafahana mampiditra antsika ao anatin'ny le antsoina hoe numérisation. Andrasana araka izany ny fanapa-kevitra ho raisy ny fitondram-panjakana manoloana ny fitakiana reto mpitatitra eo amin'ny zotra nasionaly sy rezionaly ireto. Tahaka mahazatra mialohan'ny idirantsika ny tapany faharoa vaovao handeha aloha araka adoka varitra. Miankina amin'ny hery fiarovany tsirairay fisehoan'ny Covid-19, ao ny ahitana soritra aretina ary ao ny tsy ahitana izany nefa efa afaka mamindra. Mety azon'ny olona rehetra ny coronavirus ka tsy mahamenatra. Ho antsika manafa mitondra ny tsimoka-retina, misy soritra aretina, na efa nifanerasera tamin'ny olona efa voamarina fa mitondra ny coronavirus, dia mijanona ao an-trano. Manora olona mpilazaingina mampiasa ny fahasalamana akaiky anao indrindra, na ny mpanendana ara-pahasalamana, na antsoina ny 113, na manatona avy hatrany ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Ho antsika manodidina, ajanona ny fanelikiliana sy ny fifanenjehana, fa andeha isika ifampitsinjo hisorohana ny valanaretina. Toy izao trano ny fihetsika manakana ny fianaky ny coronavirus. Madagasikara, mandresy ny coronavirus. Ris, danse, lis, fais du sport, éclate-toi et reste connecté avec tes proches. À chaque achat d'un Telma Net One More, Telma t'offre 1 giga en plus, disponible sur le meilleur réseau 4G 4G+. Si tu achètes ton offre via Mvoul, tu gagnes encore 50% de bonus en plus sur ton offre Telma Net, mais aussi sur le bonus 4G. Tape vite le dièse 111 étoiles 1 dièse et profite du meilleur de l'internet avec Telma. لما بيك مرنج تسميتي رفيسن ماتيز بيك لسنان Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Verina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Tontolo ny toe-karenana no izantsika ny vaovao.
natolotra tamin'ny fomba ofisialy androany ny taratasy fahazahoan-dalana 24 raika amby 24 avy amin'ny ministera piay ho an'ireo mpanondrana lavanilina avy eto Madagasikara eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Raha ny zava-misy hatramin'izay, i Madagasikara no mitazona ny 70% ny fanondranana lavanilina eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ireo izay vokatra mivoaka avy amin'ireo faritra misa 7 eto Madagasikara avokoa. Any ivelany, firenena misa 220 hatreto no manjifa ny lavanilina avy ety Madagasikara. Ho fitazomana ny mahaloalarana ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena eo amin'ny fanondranana ny lavanilina tsara kalitao indrindra. Namoaka taratasy fahazahoan-dalana ho amin'ny taom-panondranana 24 raika amby 24 ho an'ireo mpandraharaha-mpanondrana lavanilina izay mivondrona ao anatin'ny groupement d'exportateurs de vanille de Madagascar ny ministera ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana androany teto Tomasina. Ho fanatsarana ny fitantanana ny sehitry ny famokarana lavanilina eto Madagasikara izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fametrahana ny sokajin'ireo mpandraharaha-mpanondrana lavanilina ho lasa 3 samihafa. Ny zavatra natolotra androany ihany koa dia ny fanazavana momba ny fomba nanaovan'ny ministera sy ny fanjakana zany ny fitantanana ny sehatry ny lavanilina eo amin'ny fanolorana n'izay agrément d'exportation zay nametrahantsika moa zany kategoria anankitelo ao anatin'ny agrément. Hatramin'izay dia liste anankiray global zany no mivoaka rehefa mamoaka atsika liste na agrément na lavanilina. Amin'ity zany dia napetraka mihitsy zay fitsinjarana ao anatina kategoria zay satria tsy mitovy ny olona manondrana lavanilina 10 kilao sy ny olona manondrana lavanilina 100 tonnes. Tiana olazaina amin'izay dia isorana manokana ny opérateur ny lavanilina satria rehefa manao tour ny Madagasikara tokoa zay aty amin'ny faritra aksivy misy lavanilina dia mahita ny ezaka goavana ataon'izy ireo amin'ny infrastructure ipreparena ikarakarana zany an'izay lavanilina hoaondrana izay ary hita fa efa manaraka ny fenitra iraisam-pirenena daholo ny akabetsahan'izay opérateur izay misy ny tena manao ny investissement goavana zany amin'izay fikarakarana lavanilina zay ka izay indrindra nametrahana le agrément zany misy catégorie industrielle misy catégorie artisan. Mizara roa mazava tsara raha ny vidin'ny lavanilina eto Madagasikara raha araky ny navoaka ny filan-kevitra nasionaly momba ny lavanilina na ny CNV ary mifandraika amin'ny vidiny miainga avy aty Madagasikara ny sandany eny amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny vidin'ny lavanilina eny amin'ny tsena iraisam-pirenena dia le prix napetrakatsika $250 io dia tena mifanaraka tsara ny tsena iraisam-pirenena. Raha nisy tokoa tany amin'ny taona aloha tany hoe avo be ny vidin'ny lavanilina dia mety nisy ny antony tonga an'izay nefa ny koa nahafaty ny part de marché atsika satria rehefa lafo loatra ny lavanilina tsy takatry ny industriel sy ny mpanodina n'le lavanilina ntsony dia lasa mironana tany amin'ny vanille artificielle na de synthèse zany hoe lasa vertoerina indray zany le vanille naturelle atao anatin'izay ka amin'izao fotoana izao zany tsika manana conquête maro samihafa atao reconquête n'le part de marché reconquête n'izay fametrahana vidiny zay fa eo ihany koa famerenana eny amin'ny tsena iraisam-pirenena ny lanjany zany hoe vanille naturelle izay anisan'ny nampalaza ny Madagasikara ihany koa izay la vanille naturelle zay. Raha tsy hiviny ny 7 ny volana aogositra lasa teo no namoahany ministera ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana ny arrêté mamaritra ny 12 volana septambra 2024 hatramin'ny 1 ny volana may 2024 ny taom-pamarotana sy fanondranana lavanilina vita karakara avy aty Madagasikara. Manana 20 volana sy tapany eo araka izany ireo mpandraharaha eto amintsika ikirakirana ny fanondranana ireo vokatra ireo ho amin'ny tsena iraisam-pirenena. Anomboka kosa ny fanitarana ny serana Tsambo ao Ankivy distrika ny Ambanja taoriana ny fidinana izay notanterahany tompon'andraikitra isan-tokony nandamina ireo mpivarotra efa tonga eny an-toerana ihany koa ireo fitaovana sy ny orinasa natanteraka ny asa. Iona saina. Nanaiky ny ala amin'ny toerana misy azy ireo ireo mpivarotra sy ireo mponina izay voakasiky ny tetikasa fanitarana ny serana Tsambo ao Ankivy taoriany ny fiaonana maro lafo ny tanterahany tompon'andraikitra. Misy ny fepetra apetraka ireo mponina mialoha ny famondrana azy ireo na an'ny fanjakana zany tany. Projet présidentiel izy io zay itarigny ity porny Ankivy ity. Dia misy koa zany bureau ny APMF zay atao eto. Dia ny zana zany amindra ireo olona ireo efa nahitana tany ireo
dia ny zana zany navina fa nisy condition zany nataonjareo hoe mbola malemo ny le tany de remblage ohatrany tsy dans le norme dia ny zana zany dia mba mangataka zany ny vahoakany ankifigny amin'ny famindrana zareo efa d'accord zareo ndre matofilo fa mba mangataka zany zareo les WC public sy le dispensaire no mba nangatanjareo en contrepartie ny amindrana azy amin'ny mba tsapa ry zareo fa tany-panjakana io ary matsapa koa fa faly zareo amin'ny projet zay atao. Efa any an-toerana ireo teknisianina sy ireo fitaovana anatanterahana ny fanitarana ity seranatsambo ity. Raha nambarany tompona andraikitra azo ampiasaina ihany ny seranana na eo aza ny asa atao. Lafim-baovao hafa kosa indray feno 20 taona amin'ity volana septambra ity no nodimandry ny filompanorina ny monima androany nitondra foto-kevitra sy nampafantatra izany ireo mpikambana. Io no nasaina. 3 septambra 1797, 3 septambra 2022, feno 20 taona no nodimandry ny filompanorina ny antoko monima Monjajaona. Maro ireo paikady sy foto-kevitra nentiny tamin'ny fahavelomany azo ny mpitondra fanjakana ampiariny eto amin'ny firenena hoy ny sekretera jeneraly ny monima androany nandritra ny valandresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety teny Antsakaviro tafiditra indrindra amin'ny fahatsiarovana ity mpanao politika ity. Foto-kevitra voalohany fiarovana ny zo sy ny asan'ny malagasy tsirairay eo amin'ny fiainana andavanandro, fandavana ny adipoko, fanamafisana ny firaisam-pirenena, unité nationale, fitandrona ny sotoavina sy kolotsaina maha-malagasy, fitakina ny fahaleovan-tena tanteraka, famerenana ny fiandrianam-pirenena, fananganana fanjakana demokratika, tsy miakondoha amin'ny andro velany, tsy miandaly amin'ny atsinany roa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Famolavolana tetika, mirindra, miantehitra amin'ny herim-bahoaka sy ny arena voajanahary eto amintsika, tsy misy fiangarana eo amin'ny faritra samihafa ary tsy misy fiangarana eo amin'ny tatsa sy mimponina antanàn-dehibe. Tsy aivona, isan'ireo malagasy nanohitra ny fanjanahantany sy nitaky ny fahaleovan-tena ny Madagasikara nanomboka ny taona 1770 io Monjajaona niaraka tamin'ireo tia tanindrazana hafa ary maro lafy ny fomba nitakiana ny fahafahan'ny malagasy. Ankoatra azy ireo, maro ireny komy sy nitady ny fomba rehetra azahoana izay fahafahana izay. Ireny tolona ireny tambatra no isany nahazahoan'ny malagasy ny fahaleovan-tena izay no marina tamin'ny fomba ofisialy ny 20 ny volana Jona 1770 teny Mahamasina. Manavahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity miavaka amin'ny vahintsika amin'ity androany ity tsy tahaka ny mazatra fa andray mpanakanto isika tsy izany fa Quincy miarabanao tonga so eto amin'ny fampalalam-baovao. Mpanakanto amin'ny tontolon'ny rap no vahintsika amin'ity androany ity araka izany dia tontolon'ny rap no resantsika androany. Inona ary maresaka amin'izay tontolon'ny rap izay? Miarabanao dia miaraba koa ny mpijery ny fahitalavitra Cool TV indrindra mpanaraka ny vaovao. Amin'izao arivo izao Quincy misolo tena ny diocèse dia ny vaovao manomana live direct zay rampitso ny collectif diocèse zany manomana live eto amin'ny Facebook voarahantsika ny amin'ny page diocèse commandona page official moa zany manomboka amin'ny 9 rampitso sabotsy. Mialohan'ny tena idirantsika mahakasika an'izay live ao ataonareo rapitso zay inona marina le hoe diocèse aloha diocèse zany collectif-na artiste rappeur efa niforona tamin'ny taona 1998 zany hoe fa tanora eritserina izy zany amin'izao satria 20 taona zany ny diocèse dia justement somary ibangoana zay 20 taona zay dia naniry zay hoe anisy live moa ny mpakafirapigasiko moa zany mangataka isin'ny live indrindrandrindra amin'izao confinement zao dia ho ataonay zany le live rapitso. Miresaka le live ary ianao inona ary zany le ataonareo rapitso ao anatin'le live zay inona daholo no hita ao anatin'izay? Ie, ny live aloha zany nampitondraina ny lohateny hoe virtual live MVP. MVP lalaovina kely le MVP minday vadim-peza ny tena fanafoezana le hoe minday vadim-peza fa tsy le hoe misoratena hoe MVP raha sitrapon'Andriamanitra ka mety afaka atao dia misy le namanay any ampitan-dranomasina misy anankitelo izy eo mety hiditra direct amin'le live
dia ny mpandray anjara moa zany membre rehetrarehetra hatramin'izay ihany ao anatiny. Misy ny Daop izay anisan'ny pionnier ny rapigasy, misy ny 23 dia Gamtse, ny maro e, maro. Afaka mafisinao ave hoe ahoana ny raha teo hijeren'izay live zay mampijery antsika? Rehefa mijery page Facebook ianao zany raha page diocèse commandona page officialy a, amin'ny enina ny live no mandeha, amin'ny enina tsy diso. Maharitra adiny firy izy io? Arakarak'izay ambiance eo, arakarak'izay ambiance eo, fa ny préparena anazy zany izy aloha tsy ohatra ny adiny indray e, satria sarosarotra koa manao an'ilay izy. Anatin'ny fantatsika moa anatin'izay Facebook zay misy rehefa live misy ny fanontaniana, misy ny afaka manao commentaire, misy mamaly amin'izay commentaire zay ve nareo amin'izay? Mamaly mihitsy zay, misy ireo namanay izay tsy eo atoerana zany amin'io fa izy zareo zany no imodéré ny commentaire sy ny serasera-miainga ao anaty Facebook ao. Ny amaranantsika anazy ary afaka alefanao avy mifanentanana mahakasika an'izay hetsika ataonareo zay? Ie, alohan'ny amaranako azy mamela anao hisaotra nyreto mpanatotosa miaraka taminay an'ity live ity, atomboko amin'ny mpampiantrano dia ny Kisa Studio, Big Up Falisy Benaivo dia misy ny location ny Entre Olson izay mikirakira ny resaka feo dia ny réalisateur nay zany sy ny régie Davy tsy izovinany amin'ny sehatry ny cinéma Radavy izay membre ihany koa tao anatin'ny 25 teo aloha izay mbola ao anatin'ny diocèse ihany dia ny cadreur Badola Tolotra Marcus Raz, service cocktail Dadany Grâce, misy finanana sakafo zany raha Dadany Grâce, Big Up nem mamamy, hinana nem mamamy daholo ny dio karapetso. Manarak'izay DJ Asman, zay zany DJ officiel ny le collectif na artiste rappeur diocèse io, dia ny production zany moa zany Boom Bump Tax zay tsy izovina amin'ny sehatry ny rapigasy, ary tsy azo adino indrindrandrindra dia ny mpanohana anay izay andefasana Big Up faran'izay glady dia ny Mvola Baitelma, raha tsy nisy anazy zany mety tsy tanteraka ihany le nofinofina anao live rapetso amin'ny enina eo zany mandeha ny Facebook vidim-pidirana moa zany mazava ho azy tsy isy, rakitra koa tsy ho tatazana fa zay zany mampiditra fahana zany tsika amin'ny Mvola hijerevana live zay dia amin'ny manaraka manao rehefa miverina normal ny rehefa tapitra ny Covid dia manao live tena live tsika fa tsy live virtuel ary saika adiniko azafady indrindra amin'ny namana rehetrarehetra fa manome fotoana zany ny collectif diocèse fa amoaka album amin'ny 2021. Akasitrahanao va inteto amin'ny sampana fampahalalam-baovao sy nitondra izay maresaka ao anatin'ny tontolon'ny rapigasy zay. Nakasitraka tompoko. Mijanona amin'izay tontolon'ny artiste izay ihany no hanoizatsika ny vaovao dia ho fanamafisana ny firaisakina ny mpanakanto malagasy natsangana ara-panjakana ny fikambanan'izy ireo Union et Solidarité des Artistes. Fanampanazavana. Nahazo ny fankatoavana ara-panjakana ny association USAR na Union et Solidarité des Artistes. Ny antony nananganana izany moa dia hanamafisana bebe kokoa ny firaisakina eo amin'ny mpanakanto miverina amin'ny lamozika, na avy eto an-toerana, na avy any avaratra, na avy any atsimo, na avy any atsinanana, na avy any andrefana, dia noho ny hitondra ny firaisakinan'izay mpanakanto manerana ny lafivaliny nosy zay no antony nananganana ny association USAR. Lafim-baovao hafa kosa indray raha ny antotanisa ho amin'ity androany ity miampy 420 ireo olona sitrana, 120 ireo tranga vaovao ary ray no maty ny valinaretina Covid-19 eto Madagasikara. Michel Arana Arzo. Ny ampiray ireo olona lavy ny Covid-19 ary ny antotanisa navoakan'ny centre de commandement opérationnel androany, hatreto izany dia miisa 60 ireo olona lavy ny tiaretiny ity hatramin'ny androany. Vaovao androany raika amin'ny 20 no isan'ny tranga vaovao, olona vaovao voatily nitondra ny tsimikaretina. 420 kosa no nafen'ny fepetraka lazaina hoe sady sitrana no tsy mamindra ny tsimikaretina intsony.
miampy eny amin'ny telopolo zany ireo olona izay mbola tsabonda. Ny forme grave kosa dia niampy anakenina 570 izy ireo ary ray no lavin'ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara tao anatin'izay 7 ora farany izay. Amin'ireo tranga vaovao ireo 10 eto amin'ny faritra Analamanga, 3 any amin'ny faritra Atsinanana, 2 any Alaotra Mangoro, 4 any Matsiatra Ambony, 3 any Sofia, 10 any amin'ny faritra Diana, 5 any Atsimo Andrefana, 2 any amin'ny faritra Androy. Mbola miady amin'ny fiparian'ny valanaretin'i Madagasikara ary mitoy ny fandraisana ny fepetra rehetra hisorohana izany rano fanazavana. Azatonona ny hoe mila mitandrina, mila mailo, mila miaro tena. Mbola tohizana foana zany ny fepetra ny fanaovana ny arovava sy orona tsy tapaka mihitsy naiza toerana misy ny tsirairay indrindra ny amin'ny toerana izay kobokobona tsy dia azo drifotra ny anaty fiara fitaterana na taxi be zany na ny taxi broso isika. Ny fanasana tanana matetika amin'ny savony na ny gel désinfectant dia fanajana arak'izay tratra ny elanelana satria araka ny tenitsika hoe aretina vaovao ny Covid-19 mbola eo pandiniana mihitsy hoe maharitra afriana ilay hery fiarovana ho an'izay olona efa voa mety hiverenany ve sa tsia. Raha totanisa hatramin'ny androany miisa 950 sy 709 alina ireo test PCR vita ary 120 ireo test Gene Expert, 570 sy 401 alina kosa ireo olona sitrana. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray maro amin'ireo tompo-pahasalamana eto Madagasikara tsy manana fitaovana manaraka ny fenitra iarovana sy hitazomana ny kalitaon'ny vaksiny tsy ho simba. Zava-dehibe arak'izany ny fanampiana ara-pitaovana. Fanadina. Ery fiarovana anisan'ny miaro manoloana ny aretina toy ny kitrotro, ny tuberculose sy ny maro hafa ny vaksiny. Ho an'i Madagasikara manokana, sakana tsy ahafahan'ny reny sy ny zaza misitraka izany ny fahalaviran'ireo tompo-pahasalamana. Eo ihany koa tsy ahafahan'ireo tompo-pahasalamana mitahiry maharitra ireny vaksiny ireny, ka simba sy tsy afaka ampiasaina intsony. Tamin'ity atao hoe fisian'ny valanaretina coronavirus ity dia hita sy tsapa tokoa ny fahasaranan'ny olona namonjy ny tompo-pahasalamana nanatotosa ny fanaovana ny vaksiny. Eo aloha izay hoe fahalavitan'ny tanàna manoloana ny atao hoe tompo-pahasalamana izay. Eo ihany koa ny lafiny ara-kolontsaina izay indraindray mbola mamparisarisa ny fianakaviana mitondra ny zaza, mitondra ny reny bevoka atao vaksiny. Mbola misy moa ireo tompo-pahasalamana mbola tsy manana ary misy ihany koa ireo tompo-pahasalamana manana fampangatsiahana fa mandeha amin'ny alalan'ny solika. Izay misy fetrany ihany na amin'ny lafiny hoe fikajinan'ny tontolo iainana na amin'ny lafiny ihany koa fikarakarana izany. Ny tanjona amin'ny fanaovana vaksiny zany dia farafaratsiny 570 ny zaza malagasy dia vita vaksiny avokoa. Manoloan'izany, tafiditra ao anatin'ny programa nasa izay vatsiny ny banky iraisam-pirenena iarahany eo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka sy ny UNICEF ny fanampiana ara-pitaovana ireo tompo-pahasalamana manao vaksiny eto Madagasikara. Nisy ny fanolorana ny vata fampangatsiahana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Miisa 30 ho an'ireo tompo-pahasalamana hita ao amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analamanga, Bonglava, Itasy ary Vakinakaratra. Les appuis sont décidés en étroite collaboration avec l'État malgache. Izahay dia miara-miasa akaiky amin'ny fitondram-panjakana malagasy indrindra amin'ny fanampiana ara-materaly sy ara-bola hitandrona ny fahasalaman'ny mponina. Ireo vata fampangatsiahana mandeha amin'ny herin'ny masoandro ireo izay fitaovana moderna tsy mila solika natao araka izany iarovana ny tontolo iainana fa ihany koa hanomezana vaksiny tsara kalitao an'ny rehetra. Un problème de disponibilité en tout temps de vaccins de qualité et durable. Araka izany, manampy amin'ny fanamorana ny fisitrahan'ireo izay mila ny vaksiny ireto fitaovana vaovao ireto. Manoloana ny fanafoanana ny taranja EPS amin'ny baccalauréat amin'ity taona ity nanao fanambarana ireo mpanabe sy mpampianatra any amin'ny faritra Antsiranana. Nitronon'ireo ray aman-dreny mpianatra fa zava-dehibe ny fanapa-kevitra izay niraisy ny fitondram-panjakana. Fanampanazavana. Zahay eto mivondro ary magname merci maventy mitafotafo ho an'ny fanapahan-kevitra nataon'ny fanjakana mahefika tamin'ny tsy fagnanaovana ny zimon'ny bac na fagnajanonana ny zimon'ny BPC koa. Io taranja io mameno ny taranja jiaby mahafeno ny fagnadinam-panjakana. Fa kosa noho ny ame agnara-pahasalamana amin'ny ady iresa ataotsika amin'ny
Covid-19 dia tianay ary ankatoavinay ary ankasitranay feno ny fanjakana amin'ny fanapahan-kevitra natao. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ankoatra ny fanomezana fahafampo amin'ireo petit baolina kitra miezaka manome tolotra vaovao ho amin'ireo mpanjifa azy manomboka amin'ity volana ity ny Star Times. Henri Florio. Amin'izao fiandohan'ny volana septambra izao, tolotra maro no omeny Star Times ho an'ireo mpankafy sy ireo mpanjifa azy, indrindra fa ho an'ireo mpankafy ny taranja baolina kitra. Ankoatra ireo, misy ihany koa ny tolotra vaovao. Faly zany ny Star Times milaza fa nahazo ny droit de diffusion any La Liga izay anomboka amin'ny faha-12 ny volana septambra ho avy izao. Izany dia toy ny ezaka efa nataonay makasika ny contenu izay atolotray makasika ny sport ankoatra ny Liga dia efa mandeha ihany koa ny NBA dia raha natsapa ny mpanjifanay efa natsapa koa tamin'ny volana lasiny fa nisy chaîne anankiray niditra DreamWorks dia mbola hisy ihany koa ny ho avy manaraka. Ankoatra izay ny zavatra tena vaovao angamba dia ny Star Times Go. Ny Star Times Go dia plateforme na shopping en ligne izay hita amin'ny télé sy ao anatin'ny Star Times. Dia io plateforme io dia ahafahan'ny mpanjifa rehetra n'aiza toerana misy azy manjifa ny entana Star Times amin'ny vidiny somary latsaka kokoa noho ny varotanay anazy aty amin'ny boutique na any amin'ny distributeur. Ny Star Times Go dia misy ny paiement sécurisé, misy ihany koa ny livraison ary misy ny installation an'izay entana rehetra vidina ao anatin'io plateforme io. Mbola hisy ihany ny vidéo fampahafantarana andetsy kelikely amin'ny anao manjery samihafa fa androany aloha zany no lancement officiel n'izy io. Ankoatra izay rehefa hividy entana ny olona dia tonga dia miantso anay avy hatrany dia izahay no manatitra amin'ny 020 22 202 75 izay laharana efa nampiasain'ny Star Times hatramin'izay. Ny anomeny fahafampo ny mpijery no tanjona apetraka izy ireo raha ny fanazavana trany ary vonina trany izy ireo hikatsaka ny soa omena ny mpanjifa ny Star Times. Nanatanteraka fidinana ifotony teny Anosy Vavakambomanarina ny ben'ny tanànan'ny komuna Antananarivo renivohitra sy ny tompon'andraikitra Isatsokajany. Isan'ny jerena tamin'ny izany Antony Matonga ny fahatsetseman'ireo lakan-drano ny alarana efso. Rehefa vanim-potoana ny fahavaratra, tojo fahasahiranana ireo mponina ao amin'ny fokotany akoron-drano an-dranomahery amin'ny tsy fivoahan'ny rano eny an-toerana. Nidina nijery fotony ny olana teny an-toerana ny ben'ny tanàna ny komuna Antananarivo renivohitra, ny solotena ny ministeran'ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy ary ny tale jeneraly ny APIPA. Nojerena nandritra izany ihany koa ny fanorenana izay nataon'ny orinasa iray teny an-toerana. Fanorenana izay tsy manara-dalàna ka nisy ny fepetra izay noraisiny teo anivon'ny fiadidinany ny komuna Antananarivo renivohitra. Inona ny zavatra natao teny nolazaina ifotony zany ny tompony ny tany tsy maintsy angataka iverina angataka lalana makasika ny fanotofana ny tany, faharoa ny fanorenana ary ny fahatelo tsy maintsy anolotra vahaolana faran'izay aingana makasika ny fanokafana an'io lalan-drano izay ivoahan'ny rano norana rehefa avy ny orana ho an'ilay mponina manodidina eo sy ny fahatelo ho an'ilay fambolen'ilay olona eo mihitsy lasa tsisy rano tafiditra an'izany. Satria misy nanitsaka ao anatin'ny domaine public, canal public zany ilay tambona oriny izay nanena ny lalan-drano ahafahan'ny rano mivoaka sy miditra eo amin'ilay vokotany izay nifampiresantsika teo. Tafiditra ao anatin'ny fiatrehana ny vanim-potoana ny fahavaratra izao hetsika izao, izay mifantoka amin'ny fijerenan'ny olan'ny mponina ary soroana ny mety hiakaran'ny rano. Maresaka iraisam-pirenena iray volana tao aorianan'ny fipoahan'ny tranga tany Beirut Liban. 30 isan-jaton'ny asa eo anivon'ny seranatsamba no miverina hatreto, mbola mitohy ihany koa ny fikarohana ireo olona tsy hita popoka fanandina.
Ray volana taoriny fipoahany Serana-Tsambo ny Berofo mbola mitoy ny fikarohan'ireo olona mbola tsy hita. Nisy arak'izany ny fanatanterahana scanner termika izay nahenona fitempony fon'olona vitsivitsy. Raha ny fanazavan'ireo tompona ndraikitra efa mandeha ny fikarohana, misy ireo sakantsakana madinika saingy raha mpitso no afantarana ny antsipiriny mbola ao ambanin'ireo trano rava. Hatreto voalaza fa ny tsy fitehirizana araka ny tokony ho izy ny nitrate d'ammonium 5,702 taona no nitarika ny fipoahana namoizana ain'olona maro tany Liban. Ny alakamisy teo mbola nahitana nitrate d'ammonium 4 taona tao amin'ny trano fitehirizana teo anivon'ny Serana-Tsambo. Raha tsy ahivina dia 2 herinandro mialohan'ny loza. Efa nisy ny filazana loza nataon'ireo tompona ndraikitra tamin'ireo mpitondra. Raha ny fanazavan'ny Praiministra Libanais dia efa mandeha avokoa ny fanadihadiana rehetra ary tsy maintsy atao ny fomba rehetra hamerenana ny fahatokisan'ny vahoaka ny mpitondra Libanais. Taorian'ny fandalovan'ny filohan'ny Repoblika Frantsay Emmanuel Macron tany Liban ny farany herinandro teo. Fantatra fa afaka 12 andro farafahatarany no hitsangana ny gouvernemanta vaovao any an-toerana. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity androany ity. Ankasiany ianao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao.